De azo fiana tiako tenena zany eto ho an'ny saramba be bahoaka zany ny jerentsika eto. Zany kosa tsy basket tsony, basket tsony, basket tsony. Oh, maty le ty. Ny basket indray ohatry ny azo ataon'ny olona rehetrarehetra ihany, satria matetika ny terrain de basket dia mba tsotsotra ny manao azy satria kely ny velarany. Fa tato ato aho ohatry ny efa hitako misy manao terrain basket hofaina zany le izy. Anisan'ny sport tena antonona indrindra ny manao azy eto Madagasikara. Hitako hoe antonona satria mbola azo lalaovina gratuitement matetika hoa. Dia zay no mahatonga anazy ataoko ato amin'ny antonona. Yale has come back from the brink and is looking to put this one into the history books. That's part for you. Can Carolina finally push one through Stony Brook? Here comes the spike straight to the Nice. His teammates up on his feet.